Selama ve enao io mihitsy resahako dia tsy zany ry zareo fandroantsika dia hijery thématique vaovao araka ny hitanareo amin'ny titre io resaka raccourci clavier no resahantsika androany. Tsy zany fa voaingana nijery film resaka piratage le izy tantara tena nisy tany États-Unis sy ny tariny tany dia hitako hoe intéressant ihany no ohatrany hoe impressionné kely tamin'le texte fanoratra ry zareo rapide be ohatrany hoe tsy mampiasa souris mihitsy izy dia nefa hitako hoe pratique le izy tsy hoe le tsy mampiasa souris pratique fa le raccourci clavier sasany dia hita hoe tena pratique satria misy ny hoe enregistré copier déplacer sy ny tariny dia tsy ho lava resaka tsontsika fa anao exemple dia hiditra amin'ny exemple voalohany dia araka ny hitanareo ty dia ty zao ny parole ny hirany Ed Sheeran le perfect in I found love nananana ty izy io tsy diso ahako dia ao amin'ny notepad plus io zao tsika dia ny exemple jerentsika voalohany dia ny sélectionner tout dia ny hoe contrôle plus A raha mikitika zany zao igny dia contrôle plus A dia misy gris igny le sélectionner efa sélectionner daholo zay. Ina moa ny ilaivana an'izay zavatra zay dia tsotra fotsiny satria raha amin'ny souris ianao no misélectionner io zao fa misélectionner maintenir avaka le izy amin'ny souris midina tonga ago izy ianao hoe tsisy mahasamihafa anazy satria 35 lignes ny zavatra resahantsika fa raha ny exemple omeko anareo ohatra ny hoe mivaly ny examen baka ny mpianatra 2019 amin'ity dia hoe anaty Word iray ny anaran'ny mpianatra iray manontolo ataontsika hoe misy mpianatra anaky 200 000 ohatra nanala baka raha mampidina ny souris igny ianao mety mbola afaka adiny 4 vao tonga ny amin'ilay mpianatra fa 200 000 fa raha mikitika ianao tonga dia hoe contrôle plus A dia atao dia sélectionner daholo le 200 000 zany dia matoa ianao rehefa anao contrôle A contrôle plus A ohatrany eny marena fa le contrôle kitihana voaloha zay vao le A fa tsy le A zay vao contrôle dia raha ohatra reto entre parenthèse kely fotsiny raha ohatra hoe misy tsy azonareo dia tingava amin'ny commentaire azadiny ny s'abonner raha ohatra hoe mbola tsy abonné ianao io mihitsy resahako io mihitsy dia satria tanjona amin'ilay abonné mba ahafahanareo maharaka an'izay vidéo ho alefa manaraka be dia be ny thématique mbola tiako présentena aminareo eto na resaka programmation ary mbola hiditra resaka montage vidéo c'est gratuit satria YouTube moa gratuit dia fitiavana amin'sara le izy dia tsy lava resaka amin'izay zony ahako dia misy ny atao hoe copier matoa ianao sélectionner tout dia déplacer zavatra ianao na copier indray dia io amin'ny sary izay petrako aminareo io fa contrôle plus C le contrôle kitihanao voalohany matoa ianao copier dia contrôle A contrôle C matoa ianao copier dia coller zavatra ianao zany ambadimbadika any dia mba anaovana le exemple contrôle plus V dia nokatra Word ago mbola tsy enregistré keny Word koa dia araka ilay teneniko anao teo vita ny contrôle C ijerena teo contrôle V indray tsika dia ny coller matoa ianao mikitika copier tsy maintsy coller zay ianao any ambadimbadika any dia atao contrôle plus V dia io le parole tsika teo tsisy mipika na kely arany dia izy io fa collecte amin'ny Word dia izy ianao tamiko amin'izay zao hoe zavatra efa fahitanay zany contrôle plus A contrôle plus C contrôle plus V fa ho an'izay tsy nalala dia mba hampiaro reny ma important anazy koa pratique izy satria na amin'ny fichier ny afindranao na exemple fotsiny ohatra ny hoe ty zao misy hira ty dia io zao afaka mikitika amin'ny souris dia manao hoe copier nefa afaka amin'ny style amin'ny clavier kitika koa contrôle C dia zavatra iny afaka coller koa any amin'ny sitiko any ohatra ny hoe coller koa atao amin'ny bureau moa le na emplacement le izy teo dia io fa coller le izy contrôle plus V zay hitanao lasa misy anankiroa ty dia ndao hiverina angena amin'le teo arany amin'ny Word tsika hijery raccourci fa efatra tsika dia ny contrôle plus F zay amin'ny sary io dia kitihako amin'ny clavier dia io misy hoe navigation rehefa tonga eo ianao dia inona ny tanjony fanaovanao recherche izy io ana mot na groupe de mots mo ataoko recherche eto zao dia love
ataontsika recherche dia milaza aminareo zany faly milaza aminareo fa en parole ny edsheeran ity dia misy love anaky 10 résultat 1 sur 5 dia dika zany sao de kady ianao tsy tokony main love anaky zato ianao antin'igny iny dia io no puissance le contrôle F io zavatra de pratique be rehefa ohatra hoe mana PDF na 200 page ianao ka efa niainaka le satria nisy examen tamin'izay dia za moa tsy de tena hoe mazoto be maka le 200 page ohatra hoe misy mot spécifique tadiavinao ohatra ny hoe tamin'izay zao resaka hoe cimentation sy ny tariny dia tonga dia filtré be le izy nety be tamiko satria sa tsy vonona maka le 200 page mihitsiny akoatr'izay koa amin'ny contrôle F io dia afaka puissant koa le satria afaka anaovanao remplacement na mot na groupe de mots ohatra tsika zao anao recherche ny love io dia ny am Word 2013 misy hoe remplacer eto ambony eto titika hoe remplacer dia io zao rechercher love io zao le ataontsika recherche teo le love teto iny dia io love io afaka soloina amin'ny love Madagascar majuscule satria malagasy manoratra azy dia ataoko hoe remplacer tout. La vérification est terminée, vous avez effectué 5 remplacements. Donc zany raha mihiranty edsheeran lasa hoe I love Madagascar from me no faina daholo zany le love teo dia lasa hoe love Madagascar le izy fa tsy vitany hoe love fotsiny dia anao exemple hafa ndraintsika amin'ny contrôle ny amin'ny commande manaraka dia ny atao hoe contrôle plus Z zay hitanao amin'ny sary io ny commande contrôle plus Z dia miannuler zavatra nataonao alohan'ny farany teo ny commande nataonao farany teo nataontsika farany teo dia nova le love ho lasa love Madagascar dia raha mikitika le contrôle plus Z koa dia lasa mivadika mijanona amin'le le fond de love le izy mivadika love zany le love Madagascar kanefa moa misy koa ny contrôle zay mifanohatra amin'ny contrôle plus Z iny dia ty commande vavao indray hoe contrôle plus Y zay hitanao io amin'ny sary io contrôle le ry ambany ary mariaka fa le contrôle foana nkitiana voalohany fa tsy le Y zay vao contrôle raha mikitika le contrôle plus Y koa dia miannuler le contrôle plus Z teo le izy donc le contrôle Z sy ny Y za mifamono any le izy verina tamin'le hoe iPhone de love Madagascar formi any le izy zany dia commande efa maromaro ny hitantsika contrôle plus A, contrôle plus C, contrôle plus V, contrôle plus F, contrôle plus Z, contrôle plus Y dia ny important indrindra koa amin'ity téléstage jiro tapaka matetika ity dia ny atao hoe contrôle plus S zay hitanao eo amin'ny sary io dia mikitika contrôle plus S ianao dia mienregistrer le izy parcourir mitadiny emplacement metrahako azy dia eo amin'ny bureau any no anaovako azy dia Word enregistrer dia izay zany no azo lasaina mahakasika ny resaka contrôle aloha mety leo be nareo be contrôle loatra ny zavatra nitenentsika teo fermentsika anty dia lera iny aloha hijanona fa tsy maninona dia eto amin'izay tsika dia hijery commande raindray atao Windows plus E zay hitanao eo amin'ny sary io Windows plus E pratique be satria ny tonga dia manokatra amin'ny bureau ny ananao ninona moa zany ny filazan'ity inona moa filazan'ny zareo ity zavatra ity ny explorateur Windows nao tonga dia misokatra le explorateur Windows ahitanao ny ohatra ny hoe disque C, disque D, disque E poste de travail mba filazana azy tamin'ny Windows XP Windows E zany mba tonga dia arapidanao pratique iny hitanao io fa mizara ingenao fa hitanao tena mandeha ho azy ny tananao rehefa velona ny ordi dia misy koa ny astuce indray amin'ny clavier souris izy ity fantatrao ny atao hoe molety ny atao hoe molety amin'ny souris dia le zavatra amin'ny souris le afaka miodikodina iny enonao ngamby izy zany ataoko maneno akaiky ny anina tokony misy molety daholo ny akabeazan'ny souris raha tsy hoe le souris le efa taloha be tena efa taloha be misy any ary reny fa molety somary hafahafa dia ny astuce ampianariko anao eto indray dia hoe mikitika ianao contrôle amin'ny clavier anao contrôle plus molety dia le molety ataovy misosa makany aloha raha makany aloha zao ny ianahako rehefa makany aloha izy dia hitanao iny fa lasa nengezany icône
misaotra mivaratra tena icône ngeza be tena tsisy ohatr' izany a dia rehefa ataonao contrôle indray izy ka miembotra mankany arina dia mekely ny icône hitako hoe pratika ilay izy satria ohatran'ny hoe somary design ho an'ny ordi anao koa ary le manana icône ngezana kely arakarak'ilay isan'ilay icône sy arakaraka ny filinanao koa ilay izy moa zany contrôle plus molette iny dia mahakamo fotsiny indraindray a ohatra hoe somary anina ilay izy ay mba organisé fa matetika ny icône rehefa klikanao ohatr'ireny a dia somary désorganisé ilay izy ohatra mipetraka eny amin'ny samby izay tiany hipetrahana eny ilay izy a fa rehefa izay no mitranga dia manao clic droite ianao dia trier par nom fotsiny ohatra dia organisé ho azy ilay izy avy eo ny commande manaraka indray a dia ny contrôle alt plus super izay apotraka eo amin'ny clavier io arak'izay mihitsy ny filahatry ny kitihanao anazy kitika contrôle dia izay vao alt dia izay vao super contrôle alt super izay manokatra ny zao amin'izao izy a rehefa amin'ny Windows 7 dia ouvrir gestionnaire de tâche moa tena tiako sokafana tamin'izy iny a so ka ianao hoe ina tena tiako sokafana tamin'iny dia rehefa tonga eo ianao a ny asan'ity zavatra ity dia matetika rehefa mibug ny ordi ianao a dia miditra amin'ny gestionnaire de tâche ianao ohatra ny matetika milalao jeu be ianao a dia tsy mihetsika tampoka intsony le jeu a tsisy nina mihetsika intsony fa le souris sisa ny zara fa mihetsika dia clique eo ny contrôle plus alt plus super dia clique eo amin'le jeu ohatra ataontsika hoe jeu ohatra ny ty an'ity aide.docs ty a dia clique enao a dia amin'ny fin de tâche raha cliqueko io a dia tonga dia maty a le ohatra ny hoe raha mikitika eto amin'ity notepad plus plus ty zao a fin de tâche dia maty iny hitanao fa tonga dia maty le notepad plus plus teo astuce pratique be iny a gestionnaire de tâche iny dia misy koa astuce pratique ohatra manana fenêtre be dia be misokatra ianao cliquetenena amin'ilay fenêtre dia ohatra ny hoe misokatra zao a ny audacity ako eto satria manao enregistrement a anokatra Firefox ako iny a anokatra Google Chrome aty a miandry kely fa ny ordiako moa somary miramina ihany a dia ohatra ny efa misy maromaro misokatra ireo zao a fenêtre maromaro regny ataoko hoe fenêtre zany amin'izao fotoana izao dia ohatra ny hoe tianao hita daholo hoe ina avy fenêtre misokatra amin'ny ordi anao a dia misy ity commande a mampiseho anao hoe ina avy misokatra dia ny alt plus tab ny alt ny kitihanao voalohany a izay vao le tab dia rehefa eto ianao a dia hitanao eo daholo a ny tab rehefa mikitika tab ianao dia mikisaka le izy tab mikisaka teto tab eo amin'ny bureau ako tab atao amin'ny Google ako tab atao amin'ny Firefox ako dia pratika le satria ohatra ny hoe manana zavatra maromaro ianao a dia hitanao en simultané daholo hoe en même temps tsy en simultané en même temps daholo hoe inavy a no zavatra misokatra ao dia izy io zao a en 2D zao io zavatra fipotrana io fa raha mbola te style kokoa ianao a dia ataonao Windows tab indray le izy Windows kitihana voalohany a dia tab dia ohatr'izao fipotra le izy ohatra ny afaka amin'ny style ianao hoe milay ohatra ny 3D hafahafa le izy zany a dia mikitika tab ianao a dia miembotra le izy tab manao boucle moa zany izy sao dia mieritreritra ianao hoe misy fenêtre anankizato tsy mety maty eo amin'ilay ordi dia apotraka ao amin'ny bureau zany a dia zay ry zareo a tsy ho lava resaka intsony a fa efa leo be aminareo mahino anahako a fa no niezaka nanaovako montage vidéo an'ity vidéo ty fotsiny arany dia mba aza tia ireo to mikitika eo amin'ny j'aime aza diny misabone mametra commentaire raha misy ny tsy azo dia mirary tontolo andro mahafinaritra anareo a dia misaotra anareo naharitra hatramin'ny farany a jery vidéo atao amin'ny Gaskills misaotra eto a